Yo, magnano mbala tsara antsika jiaby. Za zao zegny misy raha volagniny koa zegny amintsika amle fomban'ny gasy. Misy fombantsika zegny na tsy gasy io, gasy ataoko gasy, ny gasy akendriky nataoko ay. Aloka zay voalohany zegny koa ndraiky magnambara place misy za amin'ny Multisop Ardenne Ambohipo. Fa hitantsika tsara place zao, place tsara mamirapiratra an. Ny rakoraniko aketo zegny amin'ny fombantsika zegny hitako misy tsy mety, tsy lava ndraiky raha volaniko zegny an, fombantsika gasy zalahy misy tsy mety e, ary tegna mampalahelo mandinika azy satria amin'ny resaka fahafatesana, mahagaga zaho isako olo maty e, nandeha nandevo olo raika amin'olo maty, asa leran'ndreo ono raha zegny, anjarantsika zegny mamaly amin'ny commentaire hoe marigny le volagniko sa tsy marigny, anjarantsika amizay magnambara raha misy fa isako olo maty tsy maintsy ataontsika mandeha mandevogny olo araiky atao raha karaha i la croix plus, atao karaha io donc, izy ka mandeha mandevogny olo araiky atao plus, mba azontsika onogno ve olo maty jiaby agnanaovagna izy io misy hôsiko fampasagna tsary mba niaigna iny satria ino misy ino un plus efa haintsika ny plus zegny dika zegny plus zegny ao de mbola magnantso ny namagna anie i avako e ein magnantso ny namagna dika zegny zegny ka fa nataontsika hatrizay zany olo maty mahay misôzoko maty raiky niany atao plus avy koa avy naraiky magnaraka plus avy nagnino ma ziavako aby mbô hivoahantsika nagnino tsy ataontsika moins ein ialantsika eo fa to de ataontsika apetaka antsika akeo moins azonao mbô magnan'igny raha io moins le raha mbô hoe sao mbô agnengnegny ny isan'olo maty sy ny olo maty zegny isan'andro miboaka miboaka sao mbô ampiegny le isan'olo maty ziavako aby mbô hivoahantsika e ataontsika moins koa izy koa mbô mety za zegny tsy mamorse fa za olo mivolambôlagna raha hita.